Ny enimpolo isanjato ny tetikasa fanadiovana ny lemaka Antananarivo na PIAA hoy ny tompon'andraikitry ny talen'ny fanajariana ny tany no vita. Anisan'ny asa mandeha amin'izao fotoana ny fanamboarana ireo fantsona lehibe mitondra ny rano maloto toy ny eto amin'ny faritra Analakely, fantsona amin'ny toerana efatra no mila soloina. Efa tokony hanomboka ny asa hoy ny ministeran'ny fanajariana ny tany. Ity vohidana Analakely ity de le canal Angezabe avery Ambohijatovo ka hatrany amin'ny garan'ny Sorano, mandalo amin'iny pavillon iny de mandalo amin'iny devant la mairie de any ambanin'le baolina io de mivoaka any Sorano any. Tamin'ny andro ny fanjanahantany naorina io vao 80 taona, efa marefo io. Io moa zany ny commune miteny hoe hoajanona raha ty taratasy ity ilay fanatanterana ny voahidy fa emotra aorianan'ny fifidianana. Ahoana ary zany ny fiatraika an'izay amin'ilay famatsiam-bola miaraka amin'ny agence française développement? Ahoana ny mety ho fiatraika an'izay amin'ity saison de pluie ho avy ity? Ary io tetika asa io dia tsy any amin'ny andro ny maire tany amin'ny fito sy roa arivo tany ny fanangatahan'ny commune tadiavana financement. Ny zava-doza mety hitranga raha tsy amboarina io dia ny fatondrahana Analakely, satria raha mitosaka eo zany ilay rano rehefa avy ny orana avy any ambony ihany miditra dia tondraka daholo zany Analakely manontolo any ambany ihany. Ny fanatanterahana an'io dia ahafahantsika miaro mivarotra Analakely manontolo. Amboarina ihany koa ireo fantsona mamoaka ny rano maloto eny Andotapenaka, 7.5 hektara, Isotry, Besarety, isoroana ny tondradrano. Miandraikitra ny fanadiovana sy ny fanalana ny tsetsina amin'ny lakandrano isaky ny kartie sy ny fokontany kosa ny delege isaky ny boriborytany araka ny nambaran'ny solotenan'ny kommune Antananarivo renivohitra teto.